Ny ainga tamin'ny raharaha fakanan-kery ny varirana ny nitarika ny famonoan'olona matsiravina tao Ikongo ary ny fikambanan'ny varira albinos Madagasikara dia nanamafy hatrany ny antso amin'ny tokony andraisan'ny fanjakana andraikitra manoloana ny alatra zaza varira. Volaravoavy sy tsira Kotorsan. Miantso ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ny raharaha fakanan-kery ny varira ny fikambanana albinos Madagasikara. La tocmai și dacă nu zic că nu talo atât de mult, nu mă simt cerină ca ei când zău tu dară, zăi tena, mă fută că tu cuvă ce te fa, anatol luz, atatira că zăi fa ce mă tot sun luz, anara că zăi a miat cum de u rafan zacana, isa nambaratunga ni, mă simt cer, să îndrăi îndrăi că mă lună ni, ula na iena nei, ar nu zăvă tanga ta nei, de tena acțion fa ce ta uri, să că fuțen, fa tel manara că zăi a miat cum de u Miantso andreo tompona andraikitra mpisehatra navonjon' olombelona fa indrindra ny eo anivon'ny firenena mikambana fa dia marary tokoa ny olana iaina amin'ny variry. Eo ihany koa mba maniry zay ny mba hisiana tolo-dalàna manokana amin'ny fiarovana anay varira ary mba hisiany lalàna sy ny sazy famaizana ho andreo olona zay manao asa ratsy eny ary fa na ny manao ny tentation fotsiny amin'ny resaka alatra varira. Anisany lasebatra trandy amin'ny fakanan-kery ndreo zaza variry ary betsaka amin'izy ireo no noesorina ny masony. Ny fanitsaramariana aloha ny varira tsy mitombona ilay hoe mahita amin'ny ariva fa alaizy kokoa ny fahitana rehefa ariva no le hoe tsy fazakana an'ilay rayon solaire sy ny resaka lumière dia izay no tombony fa tsy mitombona ilay hoe mahita amin'ny alina ary le alatra varira dia atsetra dia mbola tsy voaprofo mazava inona atao inona tokoa moa ary zay ny angatahanay an'ilay fanadiadiana mba hivoaka ny tena marina makasika n'io zavatra io satria maro ny olona izay misy ny karazana famatsiam-bola ao anatin'izy io dia mba hivoahan'ny zavatra marina izy ny tena ao ambadika ny zavatra tahaka tao. Nisongadin'ireo nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety nataony ny fikambanana albinos eto Madagasikara izay ahitana varira hatrany amin'ny 300.